Fefilo telo anatin'ny faritra loatra mangoro no nahitana fahasimbana fahavakisana tanteraka ihany koa avokatry ny oran'ny kizy sy ny fiakaran-drano farany teo. Ilaina fanarenana izy ireny ary nampitondra fahaisana ny malagasy maro avy hatrany dia nidina hifotony ary nandray an-tanana ny asa fanamboarana moa ary zareo teo anivon'ny ministeran'ny fambolena ny fiompiana ary ny jona. Tsy nitazapotsiny ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jona fa nandray ny andraikiny avy hatrany tamin'ny fanarenana ireo fefiloha nahitana fahavakisana sy fahasimbana tany amin'ny faritra aloatra mangory vokatry ny oranan'ny kija tany an-toerana. Nidina teny an-toerana nijery ny zava-misy ny fahasimbana ary ny asa tokony atao mifandraika amin'izany ny tale jeneraly ny fambolena niaraka tamin'ny taleparitry ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jona. Fefiloha miisa telo nahitana fahasimbana sy fahavakisana tanteraka izay ilana fanarenana dia ny ao loha fasika, ankazo tsara volo ary ny ao anony ka efa mandeha ny asa fanarenana amin'izao fotoana izao. Ny asa atao moa izany dia raha teo amin'ny fefiloha amin'ny perimetra ny PC15 Valemariana dia eo amin'ny faritra atao hoe akaso tsara volo no nanaovana ny asa atao ny fanitsiana ny lalan'ny renirano ary atao amin'ny fomba imoa izany ny fahavakisana ametrahana ireo gony fasika rahana amin'ny fidy amin'ny alalan'ny imo. Aty amin'ny faritra nony dia toraka izany an-trany amin'ireo vava fefiloha vaky efatra izany dia imo koa nanaovana azy ary ny gony misy tany sy fasika no anisantsika ireo vaky ireo. Ao amin'ny commune Ambatomainy indray dia ny lalana mankany amin'ny tanimbary mihitsy izay misy radie lava be eo amin'ny 80 metra mahery eo no vaky tanteraka ka tsy afaka miampita mamboly ny olona ankehitriny. Efa hita moa izany ankehitriny ny vahaolana ary dia iroso amin'izay fanarenan'izay tsika mba hahafahan'ireo mpamboly izany miverina mamboly sy mamerina famokahana araka ny voalaza teo. Ankoatra izay dia misy ihany koa ny fanamboarana ny radie ao Ambatomainy ampamarinana. Izany no tanteraka moa dia noho ny fiaramiasa ny MAEP amin'ny FID sy ny BNGRC.